Tena tsy mampino zareo ny ny inona moa zany zava-misy ao Madagasikara amin'izao. Tena tena hoe zany tena hoe tsy azoko. Hozy ny vazaha hoe situation ubuesque hozy ny vazaha. Tena tsy manaraka inona moa zany logique, tsy manaraka réalité intsony fa tena tsy azo, tsy azo. Azonareo angamba ilay izy fa ny salamabem-bahoaka zany tsy mahazo an'ilay izy e. Misy président mitapy a. Inona moa zany narcissique de manao déni de la réalité. Zany hoe misy olona zany resaka psychologie le izy, narcissique le olona, imbu de sa personne, de tsy te hino mihitsy izy hoe tsy mahay nininona, tsy te hino mihitsy izy hoe situation Madagascar ka catastrophique e. Tsy azony le réalité, na misy déni psychologique anatin'ilay izy hoe hitanao le firenena tena mahantra voalohany eran'izao tontolo izao a, milentika lalina mangitsokitsoka, de le président tsy te hino satria raha ohatra ka manaiky an'izany izy de blessé ny tenany, mahatsiaro tena izy fa tsy n'inona olona tsy alehany, de izy zany matahotra an'izay le hoe olona tsy alehany zay a, mieritreritra izy fa olona mahavita zavatra, leadership tsy mampany anazy iny le resaka hoe champion leadership iny ka mety mividiny lery iny e, ny tenen'ny Fleury fa mividy an'ireny any amin'ny 20 000 sa 40 000 euros vidiny reny hoe le hoe champion zao misy proposé avy any Afrique any hoe prix ny meilleur président mino moa zany industrialisation a, mety vidiny reny satria le personnage mihitsy tsy manaiky an'le situation, matahotra izy hoe tsy alehana. De eritreretinareo ve zareo a, firenena ohatr'izao ve Madagasikara ohatr'izao, de inona zavatra ataon'le filoha isan'andro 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 isan'andro? Inona zavatra ataony? Lasa izy manangona olona izy a, de mizara vola, de mizara vary. Ny zavatra tadiavina am'ireny ange zavatra psychologique ange reny, zavatra tadiavina am'ireny tena. Good morning. Good morning. Ja, wie geht's? Das ist gut, selber auch. Ja, gut. Ein bisschen zu viel Schnee. Ja, ein bisschen, ein bisschen zu viel. Für Lieferung, oder? Entschuldigung? Lieferung. Nein, ich sollte das Feuerlöscher im Stall kontrollieren. Okay. Weil ich habe letztes Mal das Peter kontrolliert. Ja. Und jetzt das. Okay, gut, kein Problem. Super. Ja. Perfekt. Treppenhaus. Wo ist die Treppe? Treppe hier. Da ja, drüben, hä? Ja, okay. Und Küche ist da, hä? Ja, genau, ja. Super. Dachgeschoss, Dachgeschoss. Brauchst du keinen Schlüssel? Für Dachgeschoss brauche ich Schlüssel. Ja, nein, nein, das ist glaube ich nicht. Belüftung, Elektro. Das ist runter. Brauche ich Schlüssel dort? Ah, nein, du kannst mit Treppe. Okay, dann brauche ich keinen Schlüssel. Küche ist auch offen. Ja. Esssaal ist offen. Ja, alles offen. Dann brauche ich keinen Schlüssel. Sowieso, ich gebe dir die Schlüssel und schaffe die. Super, wenn ich fertig bin, dann komme ich. Okay, kein Dankeschön. Problem. Ja. Danke. Danke. De zay le fandehan'le izy hoe olona mitapy satria resaka psychologie zany a mbola sarotro be zany fa mitapy izy a, fa de isan'andro isan'andro etsy aloha filoham-pirenena ve ianao, filoham-pirenena tena latsaka mangitsokitsoka a, de zavatra ataony isan'andro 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 a, de manangona vahoaka satria izy ange mila olona mandrombo e, zay le personnage le psychologique a, mila olona mandrombo anazy isan'andro a, de alaina sady iny izy zany milay be, mila an'izay izy isan'andro isan'andro izy mila an'izay a, fa tsy mety aminy le hoe tena tsy alehany le ry, de reo le olona manakena anazy reo. It's good. Yeah, tip top. De reo olona manakena anazy reo a tsy zakany reo, zay mahatonga anazy gadrany daholo ny olona amin'ny Facebook no ohatr'izany, amin'ny radio moa zany tsisy mahazo ny cause mihitsy satria tsy zakany lazainao tsy alehany, tsy zakany le critiquena fa izy mila dokafana izy, zay le personnage, fa ny olana de tsy tsapan'ny miaramila zany. Tsy tsapan'ireo olona amin'ny justice, tsy tsapan'ny olona amin'ny amin'ny toerana rehetra ireo. Na ny olona koa mafy ady koa le firenena, dia le olona mila mahazo vola kely, mahazo vola kely satria ianao androany minisitra, mahazo avantage be dia be, dia vao esorina tsy minisitra ianao dia rahampitso tsisy chômage, tsisy sécurité fa dia mitontona amin'ny tany. Ny trano efa namboarina, ny ankizy mianatra amin'ny privé, dia voatery ianao zany tsy maintsy hanaraka le adalan'le olona. Manaraka ny adalany daholo ange ny olona rehetra e. Efa fantany, fantany, fantan'ireo manam-pahaizana ireo fa mitapy, mitapy lery, narcissique lery a. Fa le olona manaraka foana satria mahazo ranondranony kely eny. Jereo le manao propagande eo mandrongo, tsy zatra tsy ataony rehetra manao propagande amin'ny ben'ny tanàna, mangala-bato sy manampy anazy amin'ny zavatra illégal ataony a. Fa ataon-dry zareo satria question de survie. Raha aty andafy aty nge ny olona miteny hoe aa za ministra androany a, fa raha miala ministra androany mi-demissionne raha zao no ataon'ny président a, dia rahampitso tsy afaka mahita asa satria olona nianatra aty afaka be dia be ny sehatra ahitanao asa. Fa any zany raha vao ohatra hoe miala député na tonga dia hainao zany 4000. Dia zay le izy, dia manaraka azy eny daholo fa ny tena tsy azonao a dia le miaramila. Le miaramila misy jeneraly firy firy ny jeneraly ao Madagascar ao a, olona manamboninahitra reny, reny nga tsy voatery hitady asa nge reny e, asa mahazo vola amin'ny mahazo villa mahazo V4 V8 de tsy haiko inona, fa tena inona moa zany alarmant alarmant, tsisy zavatra ataony mihitsy a, fa mandehandeha izy isan'andro de mila olona, de miaraka eny zany ny sécurité zany, aloha vola ny sécurité, aloha vola ny déplacement, aloha vola ny retraretra romorombo rehetra reny, vola daholo reny a, nefa le président tsy miasa, mandeha mirevy izy miaraka amin'ny fatifatin'artiste, mandeha manao concert de Noël izy, mandeha mampirehitra jiro izy, mandeha, zegny ny ataon'le président mandavan-taona. Tsisy afa-tsy hoe aa namboatra amboaramboatra an'izao indray aho zany de ataoko milay be, ohatra hamboatra gymnase aho zany de tokanana. Aty Suisse aty nge ka misy gymnase ohatran'io ao Tamatave io, misy gymnase isaky ny fokontany aty. Ka raha ohatra zany aty zany ve de hitokana gymnase isan'andro? Fa izy mila mitokana an'io izy a, sady d'ailleurs koa tsy zavatra fantany ao amin'ny bureau-ny ao Iavoloha, tsy zavatra hainy io. Olona BEPC nge lery niala nianatra e. Tsy zavatra fantany ao. De miala an'io izy de ody mandeha mitokana ary izy mila olona manaraka azy sy mandrombo anazy hoe merci président, merci président, zay zavatra tadiaviny. Fa za miresaka an'izany fa nareo Madagasikara de tena miditra latsaka kitsokitsokony e, milatsaka kitsokitsoka de olona efa hita fa mitapy zao. No arahan'ny rehetrarehetra manamboninahitra, arahan'ny ny mpiasam-panjakana, arahan'ny olona rehetrarehetra, dia miady inona hoe mangala-bato ny rehetrarehetra hitazomana an'io amin'ny toerana eo, nefa fantatra an-dry zareo fa andeha hitsingidina hitsoraka an'i Madagasikara. Zay kely e! Efa fantatra zao fa miara-maty, miara-maty. Miara-maty, miara-maty ny gasy, miara-maty. Dia zao ny opposition miantso. RCT ny henoko omaly ah hoe miantso ny Malagasy, miantso ny miaramila hoe aoka aza idirana angaha le situation satria io miaramila ireo no mitazona azy io. I Ravalomanana no tena hiantso ny gasy ka rehefa tsy hihetsika ny gasy dia any ka sarotra be, sarotra be tsy azon'ilay gasy mihitsy ilay izy e. Zay ny fandehany. Tsy azon'ny gasy. Nous n'avons plus de journal. De quoi? Journal, Zeitung. Ah, peut-être que c'est un jour férié aujourd'hui. Non, j'ai déjà lu le matin à la maison. En tout cas, il ne laisse pas les journaux à l'extérieur avec la neige. Il peut le mettre ici, là, sur la petite table. Ah, peut-être que ça va venir plus tard. Hein? Plus tard. J'ai déjà lu à la maison. Zay indreo zareo fa mbola miasa fa tena mampatahotra, mampivarahontsana le situation Madagasikara. Taide. Espantosa guten Tag. Grüezi wohl. Ja. Ja. Das ist ein großer Bus oder wie viele Plätze? Ah, es ist okay, es ist kein Problem. Für 10 Plätze. Ja, es geht an. Wir haben zwei Plätze für Busse. Ja. Ah, okay. Non, c'est ce problème, c'est quand, ja, genau.